Anisan'ny zavatra tsy azo leferina amin'ny fiainantsika zanak'olombelona. Ny herisetra atao aminay ankizivavy sy vehivavy toetra sy fihetsika mamoafady, nefa reny tatoato nalaza tsy ankiato fa nolana na zaza tsy ampitaona ampiarana herisetra izy fanahoana. Herisetra ity misy afatra ho antsika rehetra. Ny herisetra atao aminay ankizivavy sy vehivavy ajanony atsahary fa mamoafady. Olombelona manan-tsaina sy manam-panahy, isika rehetra na vehivavy na lehilahy, mandinisy mieritreretra fa zava-doza ny herisetra. Fihetsika mamoafady ka ajanondre azafady. Tsy ny fanolanana ihany fa koa ireo teny mankarary mandratra ny fo mankarary loha mampitritra to santionina ny fotsiny ireo. Fa mbola maro ireo karazana herisetra toy ny herisetra ara-batana, ara-tsaina, ara-pahananana sy ekonomika izay miseho amin'ny endriny maro tsy voatanisa. Tsy ekenay izany rehetra izany ka toerinay avy hatrany. Ry ankizivavy ry vehivavy, sahy miteny sahy manambara ny herisetra menjady aminao, ny ho avy ane ka tsy kilalao. Sahy manao tsy manoloana ny herisetra fa ny miteny dia azotsika rehetra. Ampiasao ny feo ry ankizivavy dia meratra tokoa ny hoavy. Kety ny afatra amin'olo jiaby, sarobidy ny ankizivavy fa nahenao aza ane ka natera behivavy. Raha misy herisetra menjady aminao 147 atsoa izao dia zao, aza sy natahotra na ayay ny herisetra ampy izay. Dia nino lazaiko tsy misy fetra ho tapitra treo ny herisetra. Ry ankizivavy ry vehivavy, ry ray aman-dreny ry fiarahamonina, ndao tsika jiaby araka eto ny herisetra